Raha mahatadidy ianareo dia sahirana tamin'ny jiro isika teto, dia hoy aho hoe tsy maintsy mitady vahaolana maharitra isika. Izay foana ny foto-kevitra, fampandrosoana maharitra, vahaolana maharitra, ary dia nametraka isika, izay no anisan'ny voalohany amin'ireo tanàna manerana an'i Madagasikara, tanàna kelikely, nametrahantsika barrage électrique, ary ianareo no nahazo izany voalohany sady modely tamin'izany tompokolahy sy tovovavy. Efa niasa ho anao ny kandida numéro 12. Efa nanao fanamby taminao ny kandida numéro 12. Efa nanatanteraka asa ho anao ny kandida numéro 12. Na ankizy ianao, efa nikarakaraiko ianao teo amin'ny fianarana ary mbola hotohizako izany. Tsy hijanona amin'izany ary izany namezana le oniversitem-paritra ho anareo. Ny fahasalamana, indrindra ho anareo vehivavy. Tsy hijanona aho fa mbola hanohy hanatsara, hanaparitaka ireny tobim-pahasalamana ireny manerana an'i Madagasikara tompolahy sy tovovavy. Efa matoky ny hoaviko aho miaraka amin'ny laharana faha 12, Fidiko, Hery Rajaonarimampianina.